Akasitranatrany topolasy topoky vavy tsy misaraka amin'ny télévision On Air TV amin'izao ariva ny zoma izao. Tonga avy anatin'ny fotoanan'ny vaovao isika atao anatin'ny On News dia anasananao anaraka izany hatramin'ny farany. Indroary ny lohatenim-baovaontsika. Nanatitra ny fehi-kevitra izay tapaka izy ireo teny amin'ny anteny miran-doolona sy ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny firaisan-kinan'ireo kandida izay nanao ny conférence souveraine omaly. Mihoatra 300 amin'ny isan'ny mpifidy ny isan'ny biletà tokana izay natota tany Afrika Atsimo araka ny nambarany CENI. Tokony fampidinika ny mpisehatra rehetra mba handaminana ny savorivory politika eto amintsika hoy ny KMF Knoe. Hatao fanadina-panjakana iraisana ny fahazahoana ny maripaizana lisansa ho an'ireo mpianatra miofana ho mpitsabo mpanampy. Lafiny politika no isantarantsika ny vaovao no amafisiny firaisan-kinan'ireo kandida fa anao etsika goavana izy ireo afaka 2 raha toa ka tsy voavaly ny fitonam-panjakana ny fangatahana izay nataon'izy ireo ary hanomezana azy ireo valy teny mahafapo amin'izay fangatahana izay. Makasika ny anaovana ny fifidianana amin'ny fahafitony volana novambra kosa dia milaza izy ireo fa vonona iroso amin'izay fifidianana izay. Izay moa no tapaka izy ireo nandritra ny conférence souveraine omaly izay naterina teny anivon'ny fitsarana avo momba lalam-panorenana sy ny anteny miran-doolona izay fehi-kevitra tapaka izay androany. Anjaminano Menjanary sy Maminirina Razafitsoarana no mitondra ny vaovao. Niemitra tamin'ny ora farany ireo kandida ny firaisan-kina raha tsy hitarika olona teny amin'ireo androm-panjakana samihafa anatitra ilay fehi-kevitra izay tapaka izy ireo teny amin'ny CCI Vatomaly nandritra ilay conférence souverain. Vao maraina mantsy dia efa fempitandro ny filaminana manoloana ny kianjabeny Mahamasina toerana izay no iverina fa ingan'ireo kandida sy ny mpanalady azy ka mba hisoroana mety ho fioram-pefy sy ny zavatra tsy ho voafeno antony fiemorana raha ny fanazavana ireo kandida nandray fitenenana. Saingy raha ny hita sy tazana teny toerana kosa dia vitsy ireo olona no tonga namaly ny antson'izy ireo ary ny sasany tamin'ireo kandida ihany no tonga teny toerana fa tsy ilay 120 araka ny volasy. Dia Ramatoa Fanirso Ernevo, Imbe Cherche Jovial, Tabera Randriamanatsoa, Zafao Jean-Louis, Professeur Marcelin Andriatseheno, Rasolofonjo Aingo Andriantsakamalala. Araka izany, iverina ivorindray ireto kandida ireto ka handrafitra paikady vaovao ka orin'ilay 270 izay fepitaona nomen'izy ireo androm-panjakana samihafa ny amin'ny tokony hanomezany valiteny mahakasika ireo fehi-kevitra dia isy ny hetsika lehibe izay ho ataon'izy ireo. Ny zavatra tapaka moa zany mba hanatsaratsara n'le zavatra atao dia izay kandida ihany aloha no nanapa-kevitra miaraka fa hanatitra ny taratasy amin'ireo androm-panjakana voalaza omaly. Fa ianareo vahoaka kosa rehefa ohatra ka tsisy valiny iny ao anatin'ny 270 dia eno nareo mienosa mieno aro antsona nareo amin'izay tsika vao tena mampiseho ny herintsika amin'ny alalan'ny fahavitrianareo amin'ny alalan'ny fahavitriantsika afaka an'izay 270 izay. Anisany voarakitra ao anatin'ny fehi-kevitra moa ny tokony hanatsarana sy hanadiovana ary ny fanikafana ny lisy-pifidianana ny fametrahana rafitra vaovao ankoatra ny CENI afaka miantraikitra izay fifidianana izay. Dia olona vonona hiatrika fifidianana mifepetra izay ilaina amin'ny fifidianana madio mangarahara ary andraisan'ny rehetra anjara izay no takina hisy eto amin'ny firenena ny fifidianana marina ny filazana fa hoe tsy vao androany ny fifidianana no tsy marina ny mpanodinkodinina ny safidy amin'ny endriny maro samihafa kanefa kosa tsy vao androany ihany koa no takina ny tokony isiany fahamarinana amin'ny fifidianana. Araka izany dia ny kandida ihany no nanatitra ny fehi-kevitra izy ireo teny amin'ny lapany Ambotsorohitra ny ACC sy ireo androm-panjakana samihafa tamin'ity androany ity.
samy manana ny heviny n'olom-pirenena amin'ny raharaha politika misy eto amintsika amin'izao fotoana izao mahakasika ny fifidianana io mahakasika ihany koa ny faneho-kevitra izay nataony reto firaisakina ny kandida ireto iombonan'ny olom-pirenena rehetra nefa ny tokony hisy ny fitoniana ao anatin' izay fifidianana izay araoary ty fanadiadiana teo amin'ny sary ny maminirina razafitsoarana ity micro ny Anjamina Nomenjanary. Zay dia mitaky ny fanadiovana ny lisam-pifidianana. Hitanay sy tsampanay amin'izao fotoana izao fa tsy mety tokoa ilay lisam-pifidianana ary za dia témoin manokana fa naniraiky ny terakara fa tamin'ny 2009 ny maty mbola ao anaty lisam-pifidianana hatramin'izao. Ka noho izany ohatrany hoe tsy ekenay zany manohana ny hevitra ireo kandida 520 zay amin'ny fanadiovana ny lisam-pifidianana. Hitanay fa tsy tomombana ny raharaha-pirenena eto Madagasikara amin'izao ka angatanay ny hevitry ny ACC amoaka kalalahana ny fanadiovana ny lisam-pifidianana. Angatanay senita anaiky. Anajanay ny lalàna misy eto atoerana hoe mifokon'olona efa feno dia feno efa hita hoe feno ny fokon'olona fa zany hoe mbola hifanajana aloha le 27 ora izay nomenay ka anaiky an'io zareo dia tony ny vahoaka. Zahay koa nefa ny vahoaka endry vahoaka fantatray fa tany-tandalàna Madagasikara dia izay no natonga anay miparitaka aloha androany fa miandry 27 ora izay. Zany aloha tsy ekeko ny mora ny fifidianana ny antony ny vahoaka efa tena sahirana efa mila fitondrana vaovao mihitsy zany izay eritreretin'ny sainy amahany izay fahasahiranana izay amin'izao fotoana izao. Ireo hijanona amin'io aloha fatatra. Inona mety ohatra antony mahatonga anao hiteny hajanontsika amin'io fa tsy hahelitra arak'ilay tiany candidat sasany. Io mety ohatran-javatra ohatrany ndraiky. Ary ny savoavoly efa tabako io mianina dia. Tena tsisy vato zay tamin'ny maty dia miandreny fanapahatora le anatitra ny taratasin'ny ACC. Mieritseritra zay hoe misy voaka anaraka tena saika hoe araka manao amin'ny candidat zay araka hoe nefa hevitra navoaka zareo teo zany hoe tsy mahazo candidat sy vahoaka fa izy mahazo tena misambo izay. Ahoana fa hitanareo an'izay hoe tsy mahazo mandeha nareo vahoaka? Mety matahotra angamba mantatana hoe izy fa toaka olona ndala be. Fantatrana dia matahotra sa ilay candidat? Candidat tsy matahotra ka tsy amina fantatana izy. Dia fantatrao zany hoe inona izay fekevitra ho atenan-jareo amin'asika amin'izao? Inona afaka mba firinao anay ve? Ny resaka fanadiovana ny lisam-pifidianana zany. Mbola misy faharoa ve? Satria ohatrany tena izay. Ia, fanemorana fifidianana. Dia anao zany mankasitraka an'izay fanemorana fifidianana izay? Ijanona amin'izay vaovao politika izay ihany isika anisan'ny fanapahan-kevitra noraisan'ireo kandida izay nivory tetsy amin'ny CCI Vato omaly ny hampitsaran'izy ireo ny fampielezan-kevitra izay ataony andro vitsy moa dia igadina ny datin'ny 7 novambra ny zavatra hita nefa dia mbola miendrika fampielezan-kevitra ihany izay fihetsika ataony reto kandida ireto izay. Anjamina Nomenjanary maminirina Razafitsoarana. Mijanona fotsiny amin'ny fampahafantarana sy fampisehoana ny vahoaka ireo lesika rehetra hitany amin'ny fanomanana ny fifidianana ireo candidat tsy mankasitraka ny hanaovana izany amin'ny 7 ny volana novambra ho avy izao raha nambaran'izy ireo rehefa nanapa-kevitra ny ampitsahatra ny fanaovana ny fampielezan-kevitra. Saingy raha ny hita dia toa miendrika fampielezan-kevitra ihany ny fihetsika ireto candidat ireto na dia misy aza izay fanapahan-kevitra raisin'izy ireo amin'ny fampahafantarana ny olona ny antony tsy mbola mahamety ny rosoana amin'ny fifidianana izay. Ohatra amin'izany fihetsika izany izao ny fanaovana peta-drindrina misy ny sarin'ireo candidat miaraka amin'ny soratra milaza hoe fidio. Eo ihany koa ny rafaneva ho an'ny candidat sasany mbola manentana ny olona mba hifidy azy ireo ihany. Ankoatr'izay na dia misy aza izay fampitsarana ny fampielezan-kevitra sy ny fanaovana fitakiana ny amin'ny tokony hanemorana ny fifidianana mba ahafana mijery ny lesika rehetra sy ny fanaterana ilay fehi-kevitra izy ireo teny amin'ireo androm-panjakana samihafa dia nilaza ny hifidy sy roso mankany amin'ny fifidianana ihany ny sasany amin'ny solotenan'ny candidat rehefa tsy misy hevitra intsony ny fanemorana ny fifidianana. Fa ny hetsika izay ataonay dia fiarovana ny tombotsoa ny vahoaka tombotsoa ny vahoaka mpifidy mihitsy
mba tsy hatafiditra azy ao anatina fandritra hoe fifidianana nefa tsy le safidy reny kory no ivoaka avy amin'ny fifidianana zany tsy manakorotana ninona fa laza fotsiny avoaka malagasy hoe raha atao fifidianana io dia ianareo miveryzoany e ary zay mijoro anambara aminareo fa ianareo ny voamafy vahoaka ny voamafy moa zany isika e zay ambany marina koa satria za koa ny anisan'ilay mpifidy. Izay ny vaovao mahakasika ny hetsika izay nataony ny firaisan-kinan'ny kandida iny fa hetsekilany dia nanambarany seny fa mihoatra ny 3 isanjato amin'ny isan'ny mpifidy nisan'ny bila tatokana izay natota taty Afrika Atsimo. Ofisiroana ny olana mety hitranga toy ny faharovitana na fahasimbany bila tatokana moa no antony izay rehetra izay. Miroso hatrany makany amin'ny fifidianana isika hoy ny seny ary androany dia nanao fampahafantarana ny tokony ho ataon'ny mpifidy mandritra ny andro fandatsaham-bato ny vaomera manokana mikarakara ny fifidianana na ny seny. Clara Raoul Manantsoa eo amin'ny sary ny avitra lalaina. Arakaraka ny isan'ny mpifidy eo amina biro fandatsaham-bato iray ny isan'ny bilo tatokana nalefa tsy maintsy misy foana ny fanomanana mialomba ahafana manolo ireo mety ho simba mandra-pahatonga ny fifidianana. Noho izany dia natao ny ohatra 3 isanjato amin'ny isan'ny mpifidy ny isan'ny bilo tatokana natota. Nambaran'izy ireo hatramy fa tsy misy ny osika amin'ny bilo tatokana satria vita avy anaty finosana tsara avy any Afrika Atsimo ireo ka aparitaka avy hatrany amin'ny district, commune ary amin'ny biro fandatsaham-bato andro vitsivitsy mialoha ny fifidianana. Eo masony mpikambana ao amin'ny biro mpifidianana sy ny delegen'ireo kandida kosa izany no sokafana. No mariny sy eny ihany koa fa tsy misy ny bileta misokatra raha tsy amin'ny andro fifidianana mihitsy. Andraikitr'izy ireo araka izany manara-maso ny fandehan' izany mba hisorohana ny osika samihafa mety iseho. Efa misy moa ireo fepetrany raisin'izy ireo iarovana amin'ny bilo tatokana ka tsy ahafana manao dika mitovy. Ny isa natota dia isa mpifidy ampitombona ohatra 3%. Zay ny bilo tatokana. Zay zany fomba fiasa foana amin'ny fanaovana zavatra tahaka an'itony. Fa ny bilo tatokana tonga any amin'ny biro mpifidianana dia mifandraika amin'ny isan'ny mpifidy ao anatin'ilay biro mpifidianana. Bilo tatokana zany efa eny anivon'ny district mizotsika amin'ny teny zao dia efa mizotra makany amin'ny commune sy eny amin'ny commune aloha zany. Dia ao amin'ny commune zany izy mbola tsy misy misokatra. Ny bilo tatokana zany tsy azo sokafana raha tsy amizoro amin'ny vaninandro ny fifidianana. Ny fanaraha-maso zay dia zahay senia ny tompona andraikitra voalohany amin'ny fanaparitahana ny bilo tatokana. Ny bilo tatokana mandeha any amin'ny biro mpifidianana zany dia bilo tatokana mitovy isa amin'ny any amin'ny biro mpifidianana. Fa ny bilo tatokana raha misy zany ny hoe ataontsika ilay hoe fiandra sanatria misy simba iny aty amin'ny senino mijanona. Isaky ny biro fandatsaham-bato dia efa misy ireo takelaka izay mipetraka eo amin'ny varavarana. Misy ny laharan'ilay biro fandatsaham-bato, misy adimitra mpikambana miasa ao amin'izany ary mialohan'ny hanomboana amin'ny fifidianana dia tsy maintsy atao ny fisarihana ilay olona roa amin'ireo dimy ireo anao ny sy ny ilay bilo tatokana ao ampiasain'ny mpifidy. Ny andron'ny fifidianana no anaovana izany ary aseho eo mason'ny delege sy mikambana ihany koa fa tsy mbola misy marika ny bilo tatokana izay ao ampiasaina. Tiako marina moa zany fa afaka afaka mifidy amin'ny lalan'ny permis de conduire na passeport ihany koa ny olona anankiray. Eto moa zany amin'ny assesseur faharoa dia alohan'ny hanomezana an'ilay bulletin tokana an'ilay mpifidy dia manazava mahakasika ny fomba famoretana an'ilay bulletin tokana ny assesseur faharoa. Ary ny bulletin ampiasaina zany dia tsy maintsy misy an'ilay sony anankiroa isoloara zany ato ahafahan'ilay olona manao maneno safidiny zany. Ny mpifidy moa zany dia omena safidy hoe na ampiasa stylo izy ametraka an'ilay X na koa ampiasa an'ilay cachet izay efa apetraka eny anivon'ny biro mpifidianana avokoa zany. Tiako marina ihany koa fa ny opération de vote na ny fandatsaham-bato dia atao an-carrière hatrany hatrany. Eo mason'ny mpanara-maso fifidianana, eo mason'ny délégué des candidats. Donc tsy misy zavatra atao ankinafinafina misy fa an-carrière hatrany hatrany zany ny fandatsaham-bato sy ny fizotrany rehetrarehetra ao anatin'ny biro mpifidianana.
iny zany zao le mpifidy sady asehony amin'ny président amin'ny bureau mpifidianana fa lay bulletin tokana misy soni anankiroa no nampiasainy ary dia ampidiriny anatin'ny vata fandatsaham-bato zany. Rehefa vita zay dia makeo amin'ny mpitantsorana na secrétaire zany izy zay tsy maintsy na soni no apetrany tandrifiny anarany ao anaty lisy mpifidianana na soni na lavitondro zany. Rehefa vita lay soni zany satria mahay manao soni lay olona dia eto amin'ny dingana farany izy dia mametraka ny encre indélébile amin'ny ankibetanany avy dia iny encre indélébile iny ahafahana mametra azy zany tsy afaka hifidy tsony any amin'ny toerakafa fa ndray mandeha ihany no ahafaha mifidy. Tsy maintsy vita sonian'ny mpikambana roisaka ny bureau-mpifidianana araka izany ao anao misy bulletin tokana izay arotsaka ao anatin'ny vata fandatsaham-bato mba hampanakery ny safidy. Zay ny makasian'ny fampianarany seniny fa ho an'ny KMF Knoe kosa dia mampalahelo izy ireo. Zay no azo amtinana ny zava-misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka miantso ny vahoaka malagasy tsirairay ny KMF Knoe mba hanaraka akaiky ny raharam-pirenena, hanaraka akaiky ihany koa ny zava-misy. Akoatr'izay moa dia mety ahina hoy ny KMF Knoe ny karazana savorovoro ao anatin'ity fifidianana ity, miantso ny mpiatsehatra rehetra arak'izany izy ireo mba hifampidinika sy hifampiaino mba hamahana izao mety everina fa olana sy savorovoro ateraky ny firosoana makany amin'ny fifidianana eto amintsika izao. Anjamina Nomenjanahary maminirina Razafy Tsiwarana. Atreto raha ny zava-misy nojerena taorian'ny valikafatra nataon'ny Premier Ministre sy ny Sioni tamin'ireo kandida ny firaisan-kina dia mbola tsy azo everina aloha no mety hamora ny fifidianana araka ny fangatahana izy ireo. Manoloana ny lesika izay hitany ao anatin'izao fanomanana ny fifidianana izao. Ary na hoela na hoaingana dia tsy maintsy irosona foana ny fifidianana ho ny KMF Knoe saingy mba ialana mety ho savorovoro amin'ny tsy fitovian-kevitra samihafa dia manao antsoava amin'ny vahoaka tsy ankanavaka ity firaisamoam-pirenena ity mba samy anaraka tsara ny fampielezan-kevitra ireo kandida tsirairay avy mba ahafahana ahifidy izay olona tena mendrika hitondra ny firenena. Tsy ny vahoaka ihany anefa no entan'izy ireo fa eo ihany koa ireo mpiantsehatra rehetra amin'ny fifidianana sy ny fiainam-pirenena mba hifampiaino sy hijery ny hevitry ny hafa. Na miresaka na mietsika dia mba fietsika ao anaty fitoniana, resaka ao anaty fitoniana no atao. Ary eo indrindra no iantsona andreo mpiantsehatra rehetra ara-politika sy ara-pifidianana. Fotoana zao ampisehoantsika ny tena fitiavantsika ny firenentsika, fitiavantsika ny fiarahamonitsika sy ireo olona manodidina antsika. Fotoana zao hifampiainona. Aoka tsy hifanambany, tsara be ny mifanambolo. Ka samy mifampiaino, maiza miaino, inona ny tena hevitry ny olona, sao dia mba misy marina ihany ka mila jerena. Na izany na tsy zany ny fifanajana sy ny fanajana ny lalàna dia zava-dehibe. Ankoatr'izay, nilaza ihany koa ity firaisamoam-pirenena ity fa tokony ho tonga saina ny vahoaka amin'izao fotoam-pifidianana izao mba tena hifity hevitra amin'izay fa tsy olona sy ireo fitaovana ara-materialy fotsiny ihany. Mampalahelo fa ny zava-misy mantsy ary ny tokony ho izy dia ny alahelo moa tsy avaolana fa hoe inona no azo atao, inona ny azontsika atao amin'ny firenentsika dia tarihana fotsiny ny pirenena rehetra, ampatsihivina ny pirenena rehetra fa misy adidy amanandraikitra angiza be mianetsika. Ninona savorovoro mitranga, savorovoro hitatony, ninona hevitra tsy mitovy anao fifidianana vetsika ny 27 novembre sa atao ny daty hafa, izay tsy miditra lalina amin'izay fa ny anay dia tsotra na rovina tsy maintsy misy ny fifidianana. Tsy maintsy misy ny fifidianana dia mitarihana ny olona dia ny hoe arao tsara ny fampielezan-kevitra, arao tsara ny hevitra rehetra voizina, na hevitra manao ahoana na hevitra manao ahoana, fa tokony ho tsara itsika amin'ny heviny ny olona fa tsy tsara itsika amin'ny vola na ny fitaovana afafina.
Amin'izay lafiny politika izay ihany iverenantsika kely ny conférence souveraine izay natao teny amin'ny CCI Ivato omaly. Isan'ny nandray fitenenana teny moa ny amiraly Didier Ratsiraka ary nanambara izy fa ny firotorotoana makany amin'ny fifidianana dia mety hiteraka olana eto Madagasikara. Ankoatran'izay dia nisany koa ny fangatahany tsy misy atakandro ny famoahana an'Andriamatoa Pety Rakotoniaina. Andeha rahantsika ity fanadihadiana ity izay entiny Gasikara Fensoa eo amin'ny sariny Maminirina Razafitsiwarana. Ny songadina natao anatin'ny lahateny izay noentin'ny amiraly Didier Ratsiraka tamin'ity androany ity ny mahazava-dehibe ny anemorana ny fifidianana. Nambarany fa ao anatin'ny amiana ny zava-misy eto amin'ny firenena ka tsy maintsy misy ny nisy candidat zanaka miteny fa hoe tsy mbola nisy ozy baolina kitra ka dernier moment ovanany règle du jeu. Tsy any problème efa nihainanay zany international malagasy ny tena fa nihainako zany tany fari hoe makanika nefa nisy lalezy mety tsy praticable tsy azo ialalovana le nefa tany tonga daholo 22 juin ny arbitre nefa mbola mitohy le lalezy nefa rano nanapa-kevitra ny fédération ahemitra amin'ny herinandro avy any amin'ny toerana hafa mba ahafana mijery ny vahoaka malagasy 5 tapitrisa dia tsy maintsy atao lahara-pahamehana no mahasoa azy ireo ho iatrano ny amiraly Didier Ratsiraka nanandray fitenenana ty amin'ny CCI Ivato androany. Tokony andraikitsika tsy mety mettre en danger la vie de 25 millions de citoyens. Resaka ny zavatra efa voalaza efa alina moa niaraka tsy valampatra fa araky ny zavatra efa voalaza ny zavatra nataony HCC hatramin'izao dia extra constitutionnel ultra petit a na infra petit a nanao décision politique reo fa tsy nanao décision juridique. Raha nanetry ny premier ministre vaovao zany hoe naka ny autorité ny président de république. Raha ohatra ka nilaza izy hoe amboarina ny loi électorale ka tsy naverina tany amin'ny assemblée nationale midininy député alohan'ny promulgation zany hoe naka ny toeran'ny assemblée nationale ny HCC. Ultra petit a, infra petit a azo ny lalàna saziny zany amin'ny lafy ka eo indray dia hoe mitory ny président de république hoe recevable ny fitorianareo avy any satria naka ny toerany haute cour de justice ny HCC tsy mbola tsy nitsangany io hoe sazy raha ohatra ka meloka le président de république dia hoe miara ianao na miara ianao na tsy mety dia hoe noho zao antony zao tsy ampy ny motif dia mijana amin'ny toerana ianao zay ny fanapahan-kevitra rehefa mitsara ianao fa tsy milaza hoe noho izany dia olo-kafa no asoroko fa tsy ianao ny fifidianana dia natao ho an'ny vahoaka noho izany tsy maintsy mena lanja ny vahoaka. Tsy tokony atao ihany koa ny fanaovana tsinitsinina ny vahoaka ka rariny loatra raha toa ka sokafana ny lisy-pifidianana mba ahafahana izy ireo maneho ny zony ao anatin'ny fifidianana. Adievitra fampahafantarana programanasy faneho-kevitra sy famelabelarana ara-politika. Manomboka izao dia omena vahana manokana ny tontolo ny fifidianana sy ny fampelezan-kevitra eto amin'ny ONR TV sy ONR Radio. Tongava ary manantona anay dia nizao ety amin'ny immeuble STOI Ankoronano na antsony lahara telefônina 034 11 965 74.
ame tokony voaka malagasy aho ary tena ifanaraka aminy fa reto zavatra reto ny tanteraha amerina indray ny fandriam-pahalemana eto Madagasikara amin'ny lafiny rehetra. Fidio ny mpanangana fa tsy mpanjava. Fidio ny numéro 25. Fidio Marc Ravalomanana. Fédération malagasy ny basketball manolotra championnat national ana A Laisvavy ao amin'ny Palais du Sport ny 24 hatramin'ny 20 octobre. Sponsor Vigie, PMU Madagascar, boisson officielle Ovide, XXL, partenaire média Live Sport, TVM, RLM Communication, Honor TV Radio, AZ Radio Télévision, RDJ. Championnat national ana A ny 24 hatramin'ny 20 octobre. Sponsor officiel 4G Baitelma mayenika ny Madagascar. Aiza ho aiza ianao zao amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra satria ilaina ny fampielezan-kevitra mba ny vinam-piarahamonina zany raha tsoriko dia ny firenena tandalana fanjakana tsara tantana ny vahoaka misitraka feno ny zony miaraka miteboka telo mamarana azy mipetraka mazava tsara rehefa mamaky lalam-panorena ianao inavy ny andraikitsy ny ray avy ny seniera ingena naiky fa misy olana lilispifidianina fa zareo tsy afaka mihoatra ny lalàny Hotoizantsika ny fampalalam-baovao tapaka atao anatin'ny firan-kevitry ny ministra fa voatendry ho talen'ny kabinetra ao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika Andriamatoa Marcel Rabenjamina Ramanantsoa ny solon'ny toeran'Andriamatoa Eric Randrasana izay nitantana izany toerana izany tao anatin'ny volana maromaro. Andriamatoa Eric Randrasana moa izay mbola tsy fantatra mazava ny antony na nametra-pialana izy na ny sorona tao anatin'izay toerana mahatalen'ny kabinetra azy izay fa dina eo amin'ny sarany rivo rakotinirina. Nivoaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra fa tsy Andriamatoa Eric Randrasana intsony no talen'ny kabinetra ao anivon'ny fiadidinan'ny repoblika. Izy moa dia talen'ny kabinetra izay notendren'ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina. Antony maromaro no azo heverina fa nahatonga izay fialan'Andriamatoa Eric Randrasana teo amin'ny toerany mahatalen'ny kabinetra azy izay. Eo ohatra ny lafin'ny politika satria efa manakaiky ny fifidianana ka mety heveriny fa tsy hanana herijika ao lan'ny filoham-pirenena intsony Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ka tsy te hanana olana amin'izay mpitondra vaovao avy eo ny tenany. Mety azo eritreretina ihany koa ny tsy fifanarahana teo aminy sy Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina ka nahatonga izay fametraha-pialana izay. Ary mety ho fanoloana ara-teknika ihany koa satria dia Andriamatoa Rabenjamina Marcel no voatendry ho talen'ny kabinetra eo anivon'izay fiadidinan'ny repoblika izay. Andriamatoa Eric Randrasana moa dia nisahana izay toerana izay hatramin'ny volana Mai taona 2024 sy 2025. Mampametra-panontaniana ny mpanara-baovao hatreto ny vola be izay lanin'ireo kandida amin'ny fiatrehana n'ity fifidianana ity. Misy mantsy ireo kandida izay tena hita fa misongadina amin'ny fanaovana fampielezan-kevitra toy ny fitetezam-paritra, ny fampiasana fiara, ny famoriana olona maro ary hatramin'ny fampiasana ny angidim-by aza. Ho an'ny Pasteur Mayol zao izay kandidan'izay FFM dia nisy ohatra ireny fikarakarana ny diabe, ny aingavenina montana, paraky, anosy be, teo ihany koa ny famoriana olona samihafa teny amin'ny kianja be Mahamasina sy teo amin'ny kianjana Alarby. Vola be no lanina amin'ireny famoriam-bahoaka ireny. Raha tsy ilaza fa tsy ny fanamafisam-peo ny ofan'ny toerana ary ireo fandaniana amin'ny fivezivezena samihafa. Ny Pasteur Mayol moa dia mpitandrina ao anatin'ny fiangonana Apokalipsy. Ny pino ao anatin'ity fiangonana ity izay fantatra fa mampiodina ny fiangonana dia mandola intsona hoe Ampafolokarena. Raha jerevana nefa fampielezan-kevitry ny Pasteur Mayol dia miompapana izay fandaniana izay. Mialohan'ity fifidianana filoham-pirenena ity
dia maro no ny hevitra fa mety tsy anana vita na hiatrika ny fiodinana faharoa ny pasteur Mayol. Ny fanontaniana mipetraka dia ny volany apokalipsy ve zany no anaovan'ny pasteur Mayol an'izay fampielezan-keviny izay. Raha volany apokalipsy mantsy dia tokony hijanona hanasoavana ny fiangonana fa tsy hoentina anaovana politika. Eto amin'ny commune urbaine Antananarivo isika amin'ity vaovao manaraka ity manoloana ny kiana maro samihafa izay mahazo ny commune urbaine Antananarivo amin'ny fivangongohan'ny fako eto andrenivohitra amin'izao fotoana izao dia nanambara ny commune fa tsy andraikitra izy ireo fa andraikitry ny SAMVA sy ny ministeran'ny rano ny fanadiovana ary ny fidiovana izay fandrofana ny fako izay mijanona ho amin'ny famafana lalana ihany no anjaran'ny commune. Fanadiadiana Jenita Soalalaina eo amin'ny sary ny Aja Manantsoa. Maro ny hetsika izay ataon'ny vondron'olon-tsotra sy ny fikambanana amin'izao fotoana izao miantsoantso ny anaran'ny commune androaka reo fako indrindra amin'ny fiparitahan'ny valanaretina pesta izao. Raha ny zavatra tazana mantsy dia feno fako amin'izao fotoana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Nanambara nefa ny commune androany fa tsy izy ireny ho tompon'andraikitra amin'ny fanalana fako eny amin'ny dabampako fa nomenan'ny SAMVA sy ny ministeran'ny rano no miandraikitra izany. Famafana lalana ihany no iandreketan'izy ireo ary olona eninjato isan'andro no miasa amin'izany manomboka amin'ny 4 maraina ka hatramin'ny 4 hariva raha ny fanazavana. Fanasorana ny fako eny amin'ny baka ordure sy ny parc beu makany amin'ny Andralanitra dia anjaran'ny SAMVA sy ny ministeran'ny rano sy ny fanadiovana sy ny fidiovana. Tsisy idirany commune urbaine Antananarivo na kely azy fa ny famafana ny lalana sisin-dalana fanadiovana an'ireny zany no andraiky ny commune urbaine Antananarivo zay olona mitendry fa hoe tsy mahavita ny asa ny commune urbaine Antananarivo amin'ny fanasorana ny fako dia diso afa tokony hafantatra tsara hoe inona ny andraikitry ny ministeran'ny rano sy ny SAMVA inona ny andraikitry ny commune urbaine Antananarivo amin'ny fanadiovana fa tsy hanetsika be fahatany Andramatoa be ny tanàna fotsiny hoe tsy mahafeno resaka fanadiovana ny Antananarivo dia ahitsoko eto zany zay zavatra zay. Nanao antsoavo ho an'ny tsirairay ny commune mba tsy hanaparitaka ny fako izay isan'ny tena mandoto ny tanàna ary misy fepetra manokana ho raisina ho an'ireo mpanasa fiara eny an-dalambe izay isan'ny mandratra lalana. Isan'ny andraikitry ny commune ihany koa mantsy ny manamboatra ny route municipale raha nambaran'izy ireo fa saingy tsy mbola nahazo fond d'entretien routier izy ireo hatramin'izay fa ny kolasiany no manampy izy ireo amin'ny alalan'ny fanomezana vatokely sy ny goudron. Isam-bolana zany dia fa misy fanarahany commune urbaine Antananarivo amin'ny kolasy maka goudron zay maka matière première zay maka matériaux zay anamboaran-dalana arak'izay tratranay eo zany. Ka zay zany mahatonga ny lalana eto Antananarivo hoe misy vita tsara misy vita fa araky ny ampelantanana no anaovana izay resaka entretien ny lalana zay fa dia mafisoko eto zany fa ny fond d'entretien routier zay tokony doana Antananarivo dia finy fanjakana fobe fa anaovany amin'izay mahafalifaly ny fony. Fa ny tena hita mahapotika ny lalana dia reto tsika tsy manara-dalàna reto satria raha isaky ny toerana zay alea dia misy ny mpanao lavage ary mpanao lavage io tadio fa io rano dia anisany tena manimba ny lalana io ary io rano miangona io dia anisany tena manimba ny lalana ary tadio tsara fa zay toerana rehetra simba dia misy rano miangona dia ao anatin'izay zany ny mpanao lavage. Mahakasika ny mpivarotra amoron-dalana kosa dia mbola maro izany raha eto Antananarivo manokana ka izana tsy kelikely ny hamindrana izy ireny mba hanara-penitra ka hanome endrika ny tanàna. Mahakasika n'izay fanadiovana ny tanàna Antananarivo izay ihany dia nisy ny vondron'olon-tsotra izay nanao hetsika na mahafalalana niaraka tamin'ny kofafa misy ora-baventy omaly teny amin'iny faritra Analakely manoloana ny lapan'ny tanàna iny. Raha ity fanadiadiana ity eo amin'ny sary ny Aja Manantsoa. Nisy andian'olon-tsotra nanoloana ny lapan'ny tanàna Antananarivo nitondra kifafa izy ireo ary narahana sora-baventy. Ny tanjon'izy ireo dia mba hanairana ny tompon'andraikitry ny tanàna amin'ny fanadiovana ny tanàna Antananarivo izay feno loto tokoa amin'izao fotoana izao. Andraikitry ny tanàna Antananarivo hoy izy ireo ny manadio ny tanàna ka izany no nahatonga azy ireo nanaitra ny tompon'andraikitra indrindra amin'izao fiparitahan'ny valanaretina pesta izao. Hetsika ihany koa izay nataon'izy ireo iarovana ny tontolo iainana.
eo amin'ny pejany fampianarana kosa dia manomboka amin'ny taona 2024 dia atao fanadinana iray iombonana ara-panjakana ny fakana ny diplôma licence ho an'ireo sekoly mpanofana mpitsabo-panampy eto amintsika. Izany moa dia mba isoroana ny loza rehetra mety iseho mandritra ny fitsaboana. Efa miabetsaka eto amintsika amin'izao fotoan'izao reny sekoly manofana mpitsabo-panampy ireny na paramedy moa no ahafantarantsika azy. Misy amin'izy ireny nefa no tsy manara-dalàna, izany hoe tsy nahazo fankatoavana avy amin'ny fanjakana ny fisokafany. Olana iray ihany koa moa ny tsy fahafehezan'ny mpianatra ny asa ataony noho ny tsy fahavitany ny fiofanana ara-dalàna. Fanadihadiana Jenita Soalalaina eo amin'ny sariny Rivo Rakotonirina. Tsy maintsy akatona ireo sekoly mpanofana mpitsabo-panampy rehetra tsy manara-dalàna eto Madagasikara. Efa manomboka ny fitsirina isam-paritra ataon'ny tompon'andraikitra rehetra voakasika amin'izany. Efa ny olo sekoly iray nakatona tany Mahajanga tamin'ny taona lasa. Asa masina ny asa miandry ireo mpanaraka ity isam-pampianarana ity ka tsy azo atao kitotoa ny fampianarana fa mety hamozana ny olona. Tsara ny manamarika fa tsy toy ny teo alohantsony ny fangatahana fanokafana io isam-pampiofanana io. Mizara roa ny dingana rana amin'izao fotoana izao. Mandefa taratasy fangatahana aloha ary midina ifoto ny tompon'andraikitra mijery ireo fitaovana rehetra na ara-dalàna sa tsy. Na izany aiza nefa nanomboka ny taona 2024 dia nahato aloha ny fanomezana fahazon-dalana fanokafana sekoly mpanofana mpitsabo-panampy teto amintsika. Raha nambaran'ny Ramatora Kotisontina, isan'ny tompon'andraikitra amin'ny fanaraha-maso ireo sekoly mpanofana mpitsabo-panampy eto amintsika. Misy 770 isan'ireo sekoly mpanofana mpitsabo-panampy nahazo fankatoavana amin'ny fanjakana manerana ny Madagasikara. Etapy anankiroa zany ny fangatahana fankatoavana amin'ny paramède. Misy zany le hoe commission de référence pour les formations en médecine na CRFM dia mandalo ao zany ny dossier. Ireo zany ijerena ho an'ny paramède irery zany io. Tsy paramède fa science de la santé moa zany e domaine ao anatin'le izy. Dia nireo momba ny fahasalamana rehetra zany dia mandalo amin'io CRFM io. Nisy fanadinana zany niraisin'ny ministère santé andraisana mpianatra mivoaka tamin'ny privé zany hoe ho raisina paramède dia ratsiratsy le vokany. Fepetra ho raisina zany amin'ny 2019 zany hoe efa ela zany namolavolana n'io zavatra io hoe mba tsara n'le niveauan'ny paramède privé indrindrandrindrany dia atao examen tokana ny licence mitovy zany na ny public na amin'ny privé. Tokony mahavita fiofanana arak'asa sy fampianana ara-dalàna ny mpianatra rehetra vao afaka miasa. Ho an'ny mpianatra mpampivelona ohatra dia tokony efa nampiteraka zaza 700 farafahakeliny. Tokony ho voafetra ihany koa ny isan'ny mpianatra amin'ny andian'ny iray mba ahafahana manara-maso izy ireo antsakany sy andavana. Marobe ny sekoly paramède dia izay aloha zany dia mampirisika hoe tsara raha mba manaraka ny ara-dalàna daholo ny sekoly rehetra. Satria ain'olombelona zany no karakaraina ka dia aleo tena olona mahay sy vonona ary ny aina no tena avoaka zany rehefa hoe mamoaka mpianatra zany. Fa manentan'izay hoe ny sekoly izay manana arrêté d'habilitation sy izay manana ny arrêté d'équivalence no tsara idirana. Satria ireny zany no tena miara-miasa amin'ny fanjakana. Ny tokony hoe ara-dalàna daholo ny fitaovana entina mampianatra. Fa mety zay angamba ny olona hoe mety tsy manana mannequin ny sasany, mety tsy manana ny tsy haiko ny efa teknôlôjia vaovao 5 stage obligatoire minimum zany par an. Dia ireo izy ireo tsy maintsy alatrinay amin'izay stage zay. Na ny infirmière tsy maintsy mahavita 20 accouchement mandritra ny telon-taona eo. Ny sage-femme 40 accouchement. Tsy tokony asiana tandrevaka arak'izany ny fampiofanana mpitsabo-panampy satria hain'olona no tandrovina ka tsy tokony ho sangisangiana. Eo amin'izay fahasalamana izay ihany dia mirongatra ny aretina kitrotro amin'izao fotoana izao. Antony maro no mety mahatonga izany ary ireo ankizy marefo tsy ampy hery fiarovana no tena tratra nyity aretina kitrotro ity. Ilaina araka izany ny fanaovana vaksiny zaza mba hiarovana amin'izay kitrotro izay. Fanadihadiana Clara Raoul Manantsoa eo amin'ny sary ny avitra lalaina.
ny kitrotry dia arety mifindra amin'ny alalan-dranomaso ranondelo ary raha tsy voatsabo dia mety hamindra ireo ankizy latsaky ny 5 taona tsy ampy hery fiarovana sy marefo moa no tena tratra nyity aretina ity maro no antony mampirongatra izany aretina izany fa ny tena manafaingana ny fiparitahana otrika aretina kitrotry dia ny famezivezen'ny ankizy tratra nyity aretina ity eny amin'ny faritra rehetra eny ireto avy ny visehony io aretina io marary ilay zaza malainkomana miareraka raha hitana tasimena ao amin'ny lamosiny na eo amin'ny tratra na amin'ny vatany mihitsy. Ny kitrotry zany dia ndraika amin'ny ankapobeny aretina pahazo ny zaza ataontsika hoe 5 taona midina zany io tena matetika voalohany raha hoe ny ankizy tena hoe tsy ampy fiarovana na ny zaza tena faran'izay marefo mety misy fitariny zany zay kitrotry zay fitarana ka mety manasatra ny fitsaboana rehetra zay mahatonga lasa mivoaka ranondelo sy ranomaso le zaza dia iny le ranondelo sy ranomaso iny no anisan'ny mampifindra zay aretin'izay koa zany amin'ny ankapobeny dia aveo le mamofotomanameny koa aveo lasa mivadika ohatra mamovomovoka zay izy io eo amin'ny andro vitsivitsy eo alohan'ny asitranany dia na le mamovomovoka iny koa zany mbola mampifindra ihany koa zay aretina zay zono zany dia misy ny vaksiny fanefitra ny tika zay atao ny fahasivolany zaza zany anaovana zay vaksiny zay dia tanina zany ny anao vaksiny zay ao fanaovana no aretina io. Efa maro ireo ray aman-dreny lahatra ny amin'ny fanaovana vaksiny ny zanany indrindra manoloana izao fiparitahana ny aretina kitrotry izao ho fiarovana ireo ankizy amin'ny aretina samihafa moa maharesy lahatra aretina amin'ny mpianakaviana hanao vaksiny ny zanany. Fahadiovana aloha voalohany indrindra tsy misoloana rano maloto fisoloana an'ilay kitrotry koa zany dia atao vaksiny ny zaza ohatra ny hoe manao vaksiny mihitsy zay ianao hatrany fa 5 volana zao zay tombontso azany izy zany dia mba fisoloana ny aretina rehetra amin'ny zaza tokony hoe raha vao manavy izy zany dia entina any amin'ny dokotera dia ao anatin'izany koa zao ilay hoe fandraisana anjara amin'ny fanaovana vaksiny ny ankizy zany raha mbola eo amin'ilay fa 5 volana dia mba rehefa ilay tratran'ilay kitrotry zany ilay ankizy tsy dia hoe miomby be ilay aretina zay zao ny fahatsakana izy ho androany mihitsy zao zay ny vao nanao vaksiny ankizy satria tena mirongatra be ilay kitrotry ety aminay zao tena betsaka mihitsy ilay kitrotry zao manao vaksiny 2 volana ka hatramin'ny 6 volana arahana tsara ny marika dokotera fepetra raisina dia manantona dokotera aloha raha ohatra ny hoe fa mampiahiahy misy ny zaza tsy vita fanefitra arakaraka ny tsy mahavita fanefitra azy nefa dia vao maisa mirongatra be amiko aloha zany misy tombontsoa hoe salama ny zanako tsy dia andaindairany aretina. Tsy tokony famezivezena amin'ny toerana be olona araka izany ny ankizy tratra nyity aretina ity mba hisoroana ny fiparitahany sy ny fifindrany amin'ny ankizy hafa. Ilaina ihany koa ny manantona toeram-pitsaboana faran'izay aingana raha sendratranga mampiahiahy. Ovahintsika ao anatin'ny ONR magazine rehefa avy eo amin'ny valora sasany ny kandida filoham-pirenena Radilfe Mamy Richard fa eo amin'ny vaovao any ivelany kosa dia nanomboka tamin'ny alakamisy teo dia betsaka ny rotsakorana tany Jordanie ka mbola mitohy hatramin'izao. Mpianatra 7 tao anatina fiara mpitondra mpianatra moa no lasan'ny rano ary tapaka ihany koa lalana any an-toerana izay manamorona ny ranomasina maty. Fanadiadiana entiny tantely rabe ny lalana eo amin'ny sariny France 24. L'eau continue de couler dans ce ravin. Mbola mitohy hatrany ny rotsakorana any Jordanie nanomboka ny alakamisy lasa teo ka hatramin'izao efa nisy ny fikaroana ireo olona izay niaran-doza nataony ny tompona andraikitra ny an-toerana. Fiara nitondra mpianatra no lasan'ny rano tamin'izany. Maro ireo olona lasan'ny rano izay nivarina any an-dranomasina. Nisy ihany koa ireo avitra na hatratra 13 izay isaorana an'Andriamanitra. Maro ny lalana tapaka noho ny firotsahan'ny orana be loatra. Misa 7 ireo mpianatra tao anatin'ny fiara izay lasan'ny rano tamin'ity androany ity.
eo amin'ny vaovao hafa kosa rehefa zomasala am'izao sika dia manana ilay fandarana antsoina hoe l'interview de la semaine zany hoe indray mandeha isan-kerinandro zay iarahana miasa amin'ny la chasse info amin'ity anio ity dia iselesy mpanao mofo akondro no entina amintsika ao anatin'izay l'interview de la semaine izay raha oary tompoko lasy sy tompoko vavy. Taratasy peta-drindrina nataony Selesy teo am-pivarotany izay somary nahitsikaiky ka naparitaky ny olona tatao amin'ny tambajotra serasera no nahafantarany maro ny Selesy na i Selesy Yvon ilay mpanao mofo akondro etsy Ambohijatovo ambony. Mofo akondro be araka ny filazany ary laharana ny mividy azy. Tsy mandainga ary mahay dokam-barotra araka ny maha-izy azy tokoa i Selesy. Tena matsiro tokoa ny mpihinana ary maro ny miaritra filaharana fa te hihinana. Manambady Selesy izay tena be vazivazy ary mananjanaka iray izy ary io asa io no amelomany azy ireo. Fa mba nanontany tena hoa izahay hoe tena i Selesy tokoa ve no mibaiko ny teny soratany amin'ireny peta-drindrina nataony ireny sa olona hafa no mamorona azy ihany? Isaky ny inona zany Selesy manao antony afisy toana? Rehefa isaky ny voka kely hoe weekend ohatr'izany dia miala kely mihitsy, miala ohatra makavy voan, makany manam-bola any dia any mieritreritra zavatra atao, any maty mandiky dia any mieritreritra zavatra atao. Efa 20 taona mahery i Selesy no nanao ity asa ity ary tsy nila nanao doka tany anaty gazety fa ny mpankafy ny asa tanany ihany no nanao buzz ho azy ka nanjary nandeha ny tsenany. Ary matona haritra 20 taona izany dia mandeha tsara sady mahavelona ankohonana sa tsy izany ry Selesy? Efa nanao trano Selesy satria efa mana 20 taona ny tika mamena toa ty raha tsy nanao mihitsy dia efa nanao trano mianatra mividy tany any afa-tseto fa makasisiny kely ohatra any dia manana afakamakany mitsangatsangana fa alana akondrony any. Hafa kely fa dia misy anarany mihitsy izy ireto ka ny mofo akondro arivo ariary dia antsoina hoe VIP, ny 500 ariary kosa viepaka ary ny 200 ariary ny vue. Miavaka ny asa tanany Selesy fa maninona ho ahy izy no miasa irery fa tsy maka olona nampy azy e? Hatreto aloha mbola tsisy ny fanabean'ny Selesy fa mbola izy rery aho vao mitady hotesy aho io keritreretana ihany isy anampy izany rehefa kelikely akakizy anampy ihany fa mbola mafanao formation kely zany zay vao tena raika zany anona fa tsy tonga dia manome zavatra olona nefa tabe ny zavatra takinany aminy zany mety hoe alana ny kohany any ilaina daholo olona mitsikitsiky fa tsy milongolongo be zany rehetra zany dia mampiome ohatran'izany ny miresaka amin'ny Selesy. Izay no maha izy sy mampiavaka azy sady manintona ny olona amin'ny varotra ataony. Antoky ny fahombiazana ny fahatsarany mofo atolotra fa ny fahaizana mandray sy miresaka amin'ny olona ary ny mampitsiky ny mpanjifa no tena tsy ambaratelo ny Selesy. Zay ny interview de la semaine antsika androany eny Ambonjatovo ambony ianao no mandeha raha te hihinana ny mofo akondro VIP any Selesy fa ny toy ny fandarantsika rehefa aveo aza adino ny honneur magazine manokana izay iarahana amin'ny candidat Radilfe Mamy Richard. Ny vaovao kosa zay aloha ny androany manao fotoananao amin'ny manaraka indray misaotra anao naharitra nijery hatramin'ny farany mametraka ny mandrapitafa ary tompoko lahy sy tompoko vavy mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.